Ny fiainana tsy mora fa mila mitolona. Mety ho lavo lara eny foana ny vavan'ny olona. Ka mahaiza maka to, mahaiza maka fafiny. Fa ny sasany aza lesy takona hatramin'ny anjarany. Iaino ny androandroany, asio tsiky de alaviro ny tomany. Misaory ilay nahary nanome anjara masoandro. Elaza mahita hoaniny isan'andro. Ah. De mitraka azavarina, ndana miezaka. Ny eo am-pelatanany no ahiratra na mbola tezaka. Ny mpamingana tsy ho lany fa hitombo. Aza miraharaha an'izany fa fokona aloha ny tontondro. De aza taitra fa mbola hiova ny donina. Androany elah ho bado fa rahampitso elah ho bonina. Ka ankafizo izay ananana, aza avela very. Satria ny ho avy mistery, mistery. Za tsy maintsy ho tafa, za tsy maintsy ho tafa. Positive vibration tsikiko lalandava. Za tsy maintsy ho tafa, za tsy maintsy ho tafa. Ny adala toa reny fa ny fiainana mihamafy. Za tsy maintsy ho tafa, za tsy maintsy ho tafa. Positive vibration tsikiko lalandava. Za tsy maintsy ho tafa, za tsy maintsy ho tafa. Ny adala toa an-drainy fa ny fiainana mihamafy. Mahaiza mionona fa zay no hita fahendrena. Betsaka manana fa ny anao aloha jerena. Mila fezahana raha hitady fandresena. Fa amin'ny fiainana toe-tsaina no mendrika ho harena. Ray andro mety ho very fa rahampitso anao ho tafa. Fandavan-teny ilaina fa aza mety mora lafo. Ampiasao ny saina fa io le tsy itovizanao amin'ny hafa. Fa zaho nitady io, mila mahay mionona fa lay feneo io. Fa ze anananao atao, ny fiainana tsy sarotra f'enao mitondra an'io. Toetranao le mbola tsy haiko hatramin'izao, salasala tamiko. Mamy tsiriritry, mamy vilavily, fa mba manatona raha mba azo atao. Handalina ny mombamomba anao. Dia misy ve ny tsy haiko dia mba teneno aho dia rehefa ihany matokisa. F'izao le azo iankinanao foana. Isan'andro dia isan'andro mandavan-taona. Raha ny tiako moa ve ki tsy ho eo anoloanao, yeah. Eo anoloanao. Mafy teto anefa ianao iny, samy nefa tsy atao ankivy. Mamantatra ny toetranao toa mystère bebe. Ialako tsiny raha nampitebiteby zany. Sedra zany nefa kifeko. Efa fantatro ny maro ny rehetra. Mafy toetra nefa ianao eny. Zany nefa tsy atao ankivy. Mafy toetra nefa ianao eny. Zany nefa tsy atao ankivy. Mamantatra ny toetranao toa mystère bebe. Ialako tsiny raha nampitebiteby zany. Sedra zany nefa kifeko. Efa fantatro ny maro ny rehetra. Mafy toetra nefa ianao eny. Zany nefa tsy atao ankivy. Ekeko f'efa mety nandainga ihany izao, fa ny anao kosa tô isan'andro lava izao. Na mba te hino anao ary aho, sarotra, sarotra. Efa diso malala anao, efa diso malala anao. Toro hevitra tokana ny ahy omeko anao. Foano esory amy fiainanao zany fazaran-dratsinao, zany fazaran-dratsinao. F'efa mankalao. Efa hita f'efa ratsy fa mbola natao. Laingalainganao io ihany hatramin'izao. Tsy afa-miala intsony fa zay no fiainanao. Manodidina ny lainga isan'andro lava izao. Efa hita f'efa ratsy fa mbola natao. Laingalainganao io ihany hatramin'izao. Tsy afa-miala intsony fa zay no fiainanao. Manodidina ny lainga isan'andro lava izao. Tsy adalana izy ireny raha mipaozy lava ty tsy mety. Be saina lava voatery safidy izy ireny. Topak'elatrela ndray androany bande ampitsara ireo bagazy ekarana vazy satria laniady bande raha ny an-toetra latafy eh betsaka ny ady mbola ho avy eh mila mitafiry mila miafy eh. Aza varina mana tovony de paratsy mitovy ny sambany mamavela de njalo sangany tsy tafaboaky ny ala fa mbola misika fiainana mandalo toy ny sary ndray mipiky lesy. Mba tongava saina fa za miandry mihoatra. Fiainana tsy vita retraretra na hoe. Efa nandalovany zany, tsisy tsy mirizany, afatra ny any antsity vaza manotany. Mba tongava saina fa za miandry mihoatra. Fiainana tsy vita retraretra na hoe. Efa nandalovany zany, tsisy tsy mirizany, afatra ny any antsity vaza manotany. Kozena pomala malaza hitako niala kisika laka zao simba randrefo ditra be horitra amadilokande mahimika isan'andro mila goavana mifika ye tero aza miandrela Dodona ny lera nefa aza maika loatra sao de latsaka ny sera mila mahay calme babla na zera saina ty tsy laitra varasena fefa akambava tolona io tsy maintsy fa manerana kol setsy vorona tsy ko aleo tsy toma lesy, aleo tsy toma lesy, aleo tsy toma. Mba tongava saina fa za miandry mihoatra. Fiainana tsy vita miretraretra nao eto. Efa nandalovany zany, tsisy tsy mirizany, afatra miany antsipy vaza manotany. Mba tongava saina fa za miandry mihoatra. Fiainana tsy vita retraretra nao eto. Efa nandalovany zany, tsisy tsy nirizany, afatra miany antsipy vaza manotany. Mba tongava saina fa za miandry mihoatra. Fiainana tsy vita retraretra na hoe. Efa nandalovany zany, tsisy tsy nirizany, afatra miany antsipy vaza manotany. Yeah. Misaotra betsaka ho an'ny CGM ny Urban Heart nanome sehatra anay Ambassadeur 615 eto androany. Sorana mitafotafo ho anareo staff rehetrarehetra sy ekipa rehetrarehetra. Sorana Dio J ao ambadika ao. Tena mouvement androany lesy. Zay ny anjaranay androany fa ikoboana rezana anatsika teto e. Ok. Respect and respect. Faly miarahaba antsika rehetrarehetra mahita an'ity vidéo ty, Ambassadeur 615 eto Mahamasina androany. Ny fanomanana moa zany zavatra ohatrany hoe tsy hoe akory hoe hidedaka na sanatria hoe ahoana, fa le izy zany ohatrany hoe efa hoe habitude anay le izy de tamin'ny farany zany le izy lasa ohatrany hoe lasa mandeha ho azy. Zany hoe fanomanana tsy maintsy misy, ny tahotra tsy maintsy misy amin'ny maha olombelona, fa mandeha rehefa tsara ny fanomanana, mandeha ho azy, milamina tsara ny live. Ie, araka ilay efa noteneniko teo, ny répétition tsy maintsy misy foana hoa satria tsisy tonga lavatra fa tsy maintsy mamerina foana, ary arakaraka ny hamerenana vao mainka mahatsara ny zavatra atao. Dia ny répétition zany ny anay teo nandrabatonga an'ity 23 octobre ity nisy teo amin'ny indimy teo angambany, indimy, ie, indimy. Bon, ok, atomboko hatrany amin'ny fototra ny angan'le revy mihitsy zany. Ao zany Didalosy, lery vocal sady lery manana notion ana fitendrena. Misy an'i Dany ao, Dany koa vocal sady manana notion daholo. Misy an'i Renaud ao, Renaud Rens moa efa tsisy oviana amintsika, efa ohatrohatr'izay sy ohatrohatr'izay. Ao koa i Loïc, batteur, dia misy an'i Tenako ao, bassiste, dia misy an'i Paranoïde ao. Mpihira koa lery sady manana notion fitendrena ihany koa. Dia misy an'i Moby izay zokiny indrindra fa tsy zandriny, satria hoe le meilleur pour la fin zay mihitsy no tanisako anazy tamin'ny farany. Moby no tena pilier zany nahatonga ny Ambassadeur 615 tonga tamin'ny ohatr'izao teo koa Didalosy. Merci. Pauvre rehetrarehetra milay. Bon, resaka production a, tena isaorana be indrindra aloha, voalohany indrindra Didalosy, satria lery iny tena hoe beat maker tena officiel zany amin'ny bandy e. Fa araka le efa le niteneniko teo, bandy rehetrarehetra manana notion fitendrena, dia mifanampy zany, zay mampatonga an'le revy ho tonga lavitra, miavaka, miketrika zavatra vaovao zay hoe tsy de tena hoe territoire fahitan'ny olona, fa fahaizana be dia be avarisa avarina kambana dia namoaka zavatra ohatr'izao a. Dia Didalos zany tena beatmaker a, dia misy ana manampinampy amin'ny resaka feo lafika, misy an'i Renaud, Didalos koa moa mbola eo ihany tsy miala foana, dia zay angamba momba ny ambassador fa zay. Ny resaka live aloha hatreto an, io zany aloha masaka farany, fa ny manaraka eo tsy maintsy mbola hisy, de ny resaka album efa misy ny anankiroa fa mbola miandry fotoana kely zay, masahana tsara daholo mihitsy aloha na ny mpankafy na ny mpanaradia na ny hoe mbola tsy mahafantatra zany Tom foana alalanay. Fa ny album efa misy anankiroa any ho avy izy amin'ny herintaona, dia ho eny am-pototsofin'ny besinimaro ny rakitsary koa efa manomana izahay, dia efa tsy ho ela io, efa tsy ho ela io fa efa ato ho ato, dia reo tsy tapaka ny ambassador ya.